Fahoriana nihatra taminy, tsy namesy itsany ny eto Dago satria fagasiana ananany. Tsy nondraisiny voninahitra fa nokianiny. Tanindrazany eto, fiavotany eto, fahafahany eto kanefa eto izy tomanina any andafy fa any hono no tena izy. Fa any izy mitetika mbola hanana, tsy ampy azy ny fananany. Fananana any Dago, fananana tokana, fananana tsy voavidy. Miala ny fananany izy any fa isan'andro mitaitaina. Miala ny fahantrany izy eto fa. Matanjaka ara-tsaina, gasy any am-pita, mahita mangirana ray andro ho andro, gasy eto Dago, mahita masoandro, mitraka isan'andro, kanefa safidiny nandeha, fakam-panahy aman-taona ny taona, any azy ny azy, fa ny isaka taona ny ataony aman-taona, taona iray fotsiny dia azoko sary nieritreritra ilay zavatra hitranga, ilay gasy kely any am-pita, toa hijaly mafy, hitagataga, toa ho mafy ny ady, nefa tsy afa-manoatra, tsy afa-kiverin-dalana, satria tsy miandrika mijoro mitonona fa tsy hialangalana, hahatsiaro an-dohago avy eo. Hanenina fa mafy ny fiainana ka aleo mahantra eto toy izay mahantra any saingy tsy maintsy iainana satria ny fiainana tsy vita mora fa mila fisainana sy fieritreretana fa tsy hoentin'ny hafanam-po sy ny tsy fiheverana tsy fieritreretana sy tsy fisainana kely fotsiny izay mety hampiova zavatra goavana goavana satria raha vao mahita dia mety ho adino ilay tanindrazana tanindrazana hotompoiny hafozana fotoana hafozana herin-tsaina herim-batana sy herim-po. Sahala amin'ny sabatra mitsatoka amin'ny tany izay atao mipetraka ambony tasitar. Rano mikoriana amin'ny sabatra. Raha mainty mikoriana am penina. Raha mainty mitondra tantara. Tantara ela nafenina. Ela nafenina ka lava telo tsy ambara. Sahala amin'ny sabatra mitsatoka amin'ny tany tsy atao am-pelaka ambony tantara. Rano mikoriana amin'ny sabatra. Raha mainty mikoriana am penina. Raha mainty hitondra tantara. Tantara ela nafenina. Ela nafenina ka lava telo tsy ambara. Tsy ambara telo ny tantara. Mampalahelo, fiainan'ireo gasy miaina anaty rano sakay, Reny mpianatra tafavoaka amin'ny fianarana, tena mahay, tsisy izay tsy hay, tratran'ny tsy nampoizina vao nitaraina mamay, sa tsy manana, tsy mahantra fa voatondro araka ny lahatra mba hianatra any am-pita, miditra mpianatra dia tsy hita, kôzy vita, fianakaviana faly fa ny zanaka ho tafita. Vozongo hetra tsy mamela le gasy kely mba hiaina, mamono sy mampitahotra, mitaky vola, miseho ho be saina, gasy kely tsy afa-manohitra fa mandeha irery, doladola, mianatra ny atoandro sy ny alina, izany kôzy tamin'ny alina. Totro ny boky sy tastara enina takelaka, mandreraka, na i be tsy fidiny fa tsy tafavoaka ka voaroaka, voapozina, ny vazaha no misondrotra aloha hono, tsy nampoizina, voatery miovaova fandrindrana mandritra ny taona maro, fianarana tokony ho dimy taona, valo taona vao taona voalohany, fianakaviana tsy mahalala, tsisy mitantara ny ataony ihany, voatery mandainga lava manatsara ny fiainana takona afenina nefa fantatra, mahoraka ka fianakaviana anaty voaratra, miasa mafy mba hamelon-tena, tsy misy tanjona fandresena, sasa diso sakaiza ka milalao vovoka ireny, fiainana tery, Gasikara nefa malalaka, hadalana anazy no misintaka, voafitaka, eto misy an'izay ilaina, tena gasy very saina, izao tsisy atao fa tsy malaelo maitso fotsy mena saina. Izao tsisy atao fa tsy malaelo maitso fotsy mena saina. Sahala amin'ny sabatra mitsatoka amin'ny tany, izay atao amin'ny pelika eo ambony tasitar. Rano mikoriana amin'ny sabatra, raha mainty mikoriana amin'ny penina, raha mainty hitondra tantara. Tantara ela nafenina. Eny nafenina ka lava telo tsy ambara. Sahala amin'ny sabatra mitsatoka amin'ny tany, izay atao amin'ny pelika eo ambony tasitar. Rano mikoriana amin'ny sabatra, raha mainty mikoriana amin'ny penina, raha mainty hitondra tantara. Tantara ela nafenina. Eny nafenina ka lava telo tsy ambara. Tsy ambara telo ny tantara. Manakaiky ny faran'ny taonjato faha-20, be ireo Malagasy any toerana te hody nefa tsy afa-mody tanam-polo. Volony am-po daholo ny daholobe, samy malahelo ny Dago nefa tampi-dalan-kaleha. Diso lalana, mitady fahafahana nefa voafehy. Voafehy any am-pita tsy nefeny fa ohatra. Ny eritreritra nanasisana fery toa lasa holatra. Malagasy maro atao ohatra, tantara ela nafenina lasa voasoratra. Taloha, zay verina avy any an-dafy dia namono lolo. Fahitako ny lafifehin'ilay mpamono no nahatonga ny saiko ho maty lolo. Taloha, alavitry ny zava-misy ny maso, voafitaka ny eritreritra. Misokatra ny maso ankehitriny, amin'ny zava-misy izy no metehatra. Amin'izao ora izao, ny any an-dafy tsy ohatra fa ny aty efa miova. Dago manana maha izy azy, sofina sofina manam-pita ny loha. Ireo, hevi-javona lasana tsavina toy ny avelo, avelo ny loza. Ray roa telo, misokatra masoko fahatelo, miova fomba fijery, miova ny fomba fisaina ary eto Dago ihany no mitoetra. Mitondra eto Dago fa tsy any an-kafa ny lalana rehetra. Elah izay any an-dafy, ka sahy elah miverina. Elah izay eto Dago, aza mitomany ho any fa ny any mitomany hiverina. Any, tsy ahitana tsiky, manodidina tsy sinja fo. Aza diso fijery, any tsy maintsy miady rery ary rery ny fo. Sahala ny fasika iray anaty vovoka, tsisy taitra manodidina. Reo vohitsaka ny tompon-toerana ny gasy, samy mitazona fahanginana. Ariana moa ny afaka atao ny gasy, ny afaka atao ny tsy haiko. Solontena ny ankohonako, Dago no andrandraiko. Dago no andrandraiko. Natolotra ho an'ireo mpiray tanindrazana izay any an-dafy. Ny fahasambarana any an-dafy dia nofy, ary ny fahasambarako eto Dago saika nofy.